Efa tao anaty volana maromaro nisy ny olana eo amin'izany tontolon'ny baolina lavalava izany. Manoloana ny olana misy eo amin'ity taranja ity ary dia mitondra ny sosikeviny sy milaza ny fahitan'izany olana izany. Ny mpakafy ny baolina lavalava izay fakahita taminay teny amin'ny kianjan'ny Malakama teny, ho azy dia tokony apetraka ny ambopo fa jerena ny ampandroso ny baolina lavalava izay hita fa somary manana fahasahiranana amin'izao fotoana izao, indrindra voalohany indrindra aloha zapakafy lavalava ny tenenako eto koa tsy amin'ny mampitantana amplevana fa amin'ny zamanokana zany hoe mpakafy. Voalohany aloha matony isy reny vokatra reny dia vokatra zao disadisa avy amin'ny ligue fédération iny tsy hidirantsika mofan'ny zareo lehibe ihany. Tsika tao amin'ny groupe tamin'ny taona 2014 zato champion d'Afrique tsika zao nefa tsika mivarina ty amin'ny groupe ary tsy tafakatra ao amin'ny groupe A io mihitsy. Matoa zany zavatra zany mitranga dia mararo i rugby io ka ny angatahana amin'ireo mpitantan'ireo dia mifanantony ianareo fa tsy mitombotsoa anareo mpitantana no jerena. Za tsy midray ligue na fédération fa ireto ankizy manao baolina reto na any amin'ny kianja makina eto amin'ny Malakama mifanantona fa tsisy ohatran'ny fifanantonana no azahoantsika vokatra. Jereo reny vokatra any ndafy reny tsisy disadisa ny antsika zany tombotsoantsika manokana no jerena. Ohatra fotsiny ao amin'ireo nosy rahavavy reny isaky ny vita ny matsa ohatra izao mandray volany joueur manao baolina, ny eto amintsika nefa tsisy an'izany na misy maratra na savony ara tsisy. Dia izany ny tokony fanantonana ka izay no jerena anareo mpitantana. Tsisy hidirana hoany hoe ligue na fédération na tonga avy na mpakafy dia noho n'io vokatra azo ny ekipa pirenena io koa matotsika mijanona amin'ny groupe B. Misy teo ny kiana be hoe ny mpanazatra no tsy mety ny ekipa ny tsy maintsy any io fa any aminareo mpitantana aloha hitsy voalohany. Misy ny ankizy mahay baolina ty amin'reto tsy akany reto dia be mahay aty fa no ianareo lehibe mahatonga an'io akany mifanantona. Izay ihany angamba ny anahy fa tsisy resaka